Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 6 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 7 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina fa manentana antsika hatrany mba ho mailo eny amin'ny morontsiraka eny. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanandrivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra indraindray rehefa ny natoram-baratra, adim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra indraindray ao anaty oram-baratra, hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hisorana tandrifin-drahona ny tendrony atsimo, andrahona vitsy kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,8 hatramin'ny 2,4 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary hanonja be indraindray. Ny haavon'ny onja 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra amin'ireo faritra misy orana. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anoram-baratra. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy ny tafiotra indraindray any Natoram-baratra, hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,4 metatra indraindray ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka. Ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra amin'ny ankabeany ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra indraindray ao anaty oram-baratra. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2,4 metatra indraindray any anaty oram-baratra.